Tsy maintsy vitaiko ilay niany. EIB Production dia manolotra ho antsika Cinéma. Ny alahady faha 21 ny volana avril 2024 ho avy izao, ao amin'ny Masova 501 ny tranoben'ny kolontsaina ny fotoagnantsika. Sao dia adinonao nefa anao namono sy nahafaty an'i Marina e! Manomboka amin'ny 2 ora sasany ny fidirana voalohany, amin'ny 4 ora ny fidirana faharoa, amin'ny 5 ora sasany ny fidirana fahatelo. Aza andengan'ny lalisy izy le bandy ty e, lay gone. Vente de billets, Kifretech, Bazar Kely, Lulu Beauté, Ankirihiry, CCL TV, Bazar Be, Hotel Fy, Mangarano. Ryan! Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana 034 59 031 45. Vidim-pidirana, 5000 ariary, place Noro Araiky. Fa niresaka taminao sy aza. Aiza fatin'i Brian? An-tragno akao. Ary aiza Barus?